fotoana ny tantaramitoy eto amin'ny radio Don Bosco. Sorona nosoratany vombona varongy ho velomin'ny ony mihatsa ny rina ny ravy anjaryliva olosoa miaraka amin'ny faly rakoto sinaiza ary liva ary herinirina nandray feo sy nanatontosa anjaryliva andro fahavalo raha mbola tsy navotitra ao nary dia ataoko hitany ray aman-drenao ny firesahanao amiko efa navotsotra izy ka porifoy amiko ary tia ny taratasy ny soratanao anao ngamba tsy afaka manoratra ny olona nifatotra eto aty ary kaka be fandra fantatra fa taratasy tsy misy soratra ito fa tetika efa vahomanay zao mirana fa maninona rehefa navoditra ao izy dia izay ny zava-dehibe e ary aza raha karahanao ntsony efa tsy misy anaovako ny fanompoko ny fianakavianao andray kosa sady raha fitiavana nytadiavinao tsoroko aminao fa efa manina ny naro vatoko a tsy olona biby toetra toanareo nao kako taranaka milaza anay ho sauvage ery nareo nefa nareo mihitsy ny tena manao fanahym-biby aleoko miaina ny fiarahamonina mahantra anjaka ny filaminanae toy izay fiarahamonina misora tena ho mandroso sy avolenta ary mihaja nefa mivelona ao anatin'ny alahelon'ny hafa milomanao amin'ny ranomasiny madinika oka izay ry mirana fa mahatsiary voatoana mafy amin'izany aho ay ve mba malala marary ihany nareo tony e esery fandra-panan-karena tsy mandeha ray e maninona moa anao avelanao itsotsoana fa sy nanaparanao ny mahabiby anao raha mahatsiaro marary tokoa ianao e raha mba fantatra ao mantsy ny fitiavako anao dia angamba tsy avolana an'izany ianao a mirana tiako tena tiako ianao aza maneso ry andry anda nareo zao ve dia anina saina itianay na dia segondra ray aza tsy ny saiko tsony ny miasa amin'izany fa ny foko ry mirana aleo aloha mba hamita ny tira rahako ty azafaty fa to manao resaka mandany ory ianao izany aza tazononao mahafoatra n'izao ny tanako fa hotratra ndray aman-dreninao na mipitsikilo eto tsika mba ianao tsy mampaninina ny fahitan'ny olona antsika satria tianao any ahy na velany ny asany dia lasa ny azakazaka izy ohatra ho aiza izy izany tomba mantanany an-trano dadasinainy nefa zao samy ao de ahony ty ary ohatrany misy resaka tsy azoko te ho a angamo tsy nary sonoro nefa mifankatia no lazai ny mirana fa hovadi ny nary misy zavatra tsy azoko ao ary aloha miala eto fa zao isy olana vaovao hitranga indray raha hitan'izy mivady eto hoay io fa mikopaka any iny barao ny antony tsy mahatanteraka ny tetika asa ao analao e misy ody mahery vaika manahaka anah tsy anatanteraka ny fitrandrahana manontolo ao analao ry neny a ody mahery vaika
Manana fanidy arena zany faritra io. Konahoana ny faritra sasany taony efa ripaka. Oto mahery manaka na ny fitiavako anao ry mirana ka tsy havita nimba ny tanàna anareo zany tsony ahy. Nefa vita azy ty efa nanenenana. Tao tsy miteny ianao fa lasa vinany eo fotsiny e. Tratry ny ody mahery tany tokoa angah ianao ty no tsy miteny tsy mivolana. Manenina moriny eny raha tsy manjaka amin'ity faritra ity tsony sika. Ahoana tsara hoe zanako. Tena mahery marina ny fanahy ao matoa ianao miteny toy izany satria matahotra ny fanahy ao a. Tsy izany fa manenjikary ne ny eritreritro rehefa variana iny ahy. To fanahy biby tokoa ny fanahyntsika. Angamo ny biby manam-panahy. Ninoninona fomba andresenao lahatra ary fandra de tsy ampiova ny hevitra kory zany. Tsy maintsy sokina hatramin'ny fotony ny arembe ao. Olona bady ireo ve alala hoe arembe nge no milevina sy maniry amin'ny taniny. Nafantatra izy ireo azy zany. Tsy mana fahefana entina mitrandraka an'izany koa ireo e. Tsy mba hiveriny angaha fa raha ny aretin-tsainy sy ny arenin'ny tany nitrandrahany de ho lasa lavitra tokoa izy. Ka tsy aloha ve mba tarihana ny sainy alalan'izay tokony ataony rineny a. Tsy anjarako izany fa ny anjaratika de ny manararoatra ny fahabadony sy ny fahosany e. Ataony sasany tohatra fiakarany fotsiny ilay bady mianakavy e. Fandra, raha vao tsy vitanao anatin'ny andro fito ny fanomahana ny fitaovana rehetra sy izay fikarakarana maro mifandraika amin'ny asa fitrandrahana de ahazo fanapaha-kevitra lehibe ianao avy aminay mivady. Hitanao ty? Neny. Aza mbola taitra sy mihetsika mahery fa ampandalovoko ny tendanao fotsiny ity fa mbola tsy anapahana azy akory. Raha manaiky tsara ny baika ianao a de tsy haninina aminao akory izy fa famadika amin'izay kosa ratsy. So de mba tsy zanakareo ary zay rineny fa to ampitovianareo amin'ireo tsy fahavalo a. De hosahanao tokoa ve ny andratsaka ny aiko hoe aminay vady a ary amin'ireo mpanankarembe sasany maro ireo de ny vola makarena ny maha olona. Ka izay manakana ny vidiran'ireo a de fanana avetrany ny tantarany. Na vady zany na zanaka na avana na piraitany na iza na iza de homenany anjarany izy. Tsy akijery tavan'olona. Sorona nosoratany Vombona Varongy. Novelomin'ny Ony Mihajaniriana. Ny Rava Anjaryliva. Olosoa niaraka tamin'ny Faly Rakoto Sinaiza ary Livala ary Herniriana. Nandray feo sy nanatontosa Anjaryliva. Mbola itoy